Amin'ny fifaliana lehibe indray no azotsona rahatokatrantsika ny amin'izao anio izao a. Ny ambassadeur ny Yahosoa Elia no mandroso atokatrantsika mitondra ny fampianarana lalana faharoa indray tsika ny amin'izao fotoana izao. Dia amin'ny firavoravoana lehibe no iarahantsika indray ary miarahaba manokana ny dada malalaka Yayavaza izay mampitondra an'izao teny izao a. Ary miarahaba manokana koa ny Yahosoa izay tompony fampianarana koa izay avy any amin'ny dada mala Yayava ary dia voninahitra ho anazy menaka. Dia mamerina ny fiarahabanantsika rehetra totokatrano tena koa ny ambassadeur ny Yahosoa Elia no mandroso atokatrantsika indray amin'ny teny hoe tia. Dia mamerina ny fiarahabana an'izay rehetra mbola tsy naheno ihany koa zany a. Dia samota iny Yahosoa daholo. Narana faharoa ny fampianarantsika ny amin'izao anio izao ary mitondra ny lohateny hoe ny anaran'i Yayava dia novain'ny olombelona hoe Allah. Moa zany Andriamanitra ny Silamo izay alaza ao any tsy malala na hoe Jehova ho any Andriamanitra ny protestanta ny dikan'izay ary hoe Yahvé ho any Andriamanitra ny katolika ny dikan'izay. Fa maninona moa zany izy io no novaina? Izay zany ilay resatsika. Dia hatrany manome valiteny ary ho averimberiko ity valiteny ity hoe nanararoatra ny atezeran'ny dada Yava ny olombelona satria rehefa nanota ireo zanak'Israely ireo dia nanararoatra an'ilay atezeran'ny dada Yava izay nisy teo amin'ny zanak'Israely ny olombelona. Ina ny antony? Satria ny olombelona rehefa nahita hoe tezitra dada Yava tamin'ny zanak'Israely izay nanota teo anatrehany dia nandray fanapa-kevitra dada Yava hikapoka sy hamely ary hamono an' zareo ary hisaraka amin'ny tanteraka. Ary nanomboka teo dia tsy nisy nafantatra ny dada Yava intsony ny zanak'Israely. Eny ny fahatrany amin'ny anarany aza tsy fantany. Ka rehefa tsy fantany moa ny anarany izany dia mazava ho azy fa tsisy mahay intsony. Ary rehefa tsisy nafantatra intsony ny olombelona dia nanomboka teo amin'izay dia namorona ny anarany amin'izay ny olombelona rehetra rehetra. Tao ny katolika romanina nanomboka namorona ny azy koa. Tao izany ny silamo namorona ny anazy koa. Silamo dia tena nisy namorona boky spesialy ho an'izareo mihitsy izy. Izay no nahatonga nanome an'ilay daty hoe raha ny fivavahana silamo angaika taty amin'ny taona +600 taoriana l'an 0 nefa ny bokin'ny Israelianina bokin'ny Jiosy dia efa tany amin'ny -2000 -1900 tany ho any zany. Chiffre approximative moa zany fa zany hoe milaza ny mahatranainy azy. Ny bokin'ny Mose zany dia efa tany amin'ny taona -1500 -1400 tany ho any. Chiffre approximative daholo zany hoe daty manakaiky ny maro satria fa ela loatra izy dia tsy hita intsony ilay tena hoe précis tena daty précise mihitsy. Ka eo amin'izay sary izay dia milaza amintsika mihitsy fa efa boky efa taty oriana daholo zany ny boky misy. Raintsika ny katolika romanina dia tany amin'ny -100 tany ny tena nanjakanjakan'izareo tao amin'ny fahatry ny Israel. Nanomboka nanjakazaka izy dia rariny zareo raha namorona. Ohatran'izay koa ny protestanta koa namorona ny azy izy taty oriana ela be taty koa izy mba namorona ny azy. Zany hoe samy namoromorona ny azy teny daholo zany nanararoatra ny fisarahan'ny dada Yava tamin'ny zanak'Israely satria tsy nahay niantsony eo Andriamanitra intsony ny olombelona. Dia teo ilay fanararotana ilay olombelona Israelianina izay resako izay tsy afaka niantsony Andriamanitra ny satria niady tamin'ilay Andriamanitra ny Yayava dia nanararoatra daholo namorona anarana ny olombelona ary indrisy tonga hatrany amin'ny namorona boky mihitsy ny aza dia samy nanao ny azy zay. Ka ho azavaiko amintsika tokoa hoe tena nisy ve zany hoe tena tezitra marina ve tamin'ireto zanak'Israely dada malala Yayava ary vokatran'izay atezeran'izay dia nisaraka taminazy dada mala Yayava. Rehefa nisaraka taminazy dia lasa tsy fantatra intsony ilay anarana. Daholo jerevantsika ary ny soratra masina.
jerevantsika ara ny soratra masina araka ny voalaza ao amin'ny tadiavaka pitentsika zany teknisiana sady manolotra manamboatra ihany nareo ao anatin'izany sary teta zany araka ny voalaza amin'ny bokin'ny Isaia toko voalohany misy nkeny tao jerevantsika voalohany Isaia toko voalohany mikasika ny amin'ny hoe ny atezerany dada Yavata amin'reto zanak'Israely reto zany raha maneo zany dia mba somareketrarikely zay ao mety tsara. Isaia toko voalohany dia vakitsika manomboka amin'ny andinin'ny faharoa avy hatrany zao ny vakitsika zany hoe eto zany tsika dia ahitany atezerany dada Yava tamin'ny zanak'Israely ary nanompo andriaman-kafa ry zareo ka izay mihitsy ny natezitra ny dada Yava ary nanao tsy mety izy zany hoe niantso andriaman-kafa reto Israelianina reto ary ny sarahany dada Yava dia lozika be zany rehefa niala tokoa dada Yava dia niverina tamin'ny andriaman-kafa natsotsomo zareo izy ary hafa indray koa ny miditra teo any hoe tena mampalahelo mihitsy ny sara mitranga amin'ity olombelona ty fa izay no tonga antsika nanome an'ilay daty mihitsy ny ambasadeur-ny Elia hoe ity nge ny daty dia jereo tokoa fa tena nialanareo ny anarana mahafaka amin'ny fahotana satria mantsy ny tena marina io andriamanitra io tena tsy tia fahotana izy ary tena halany mihitsy n'izany fahotana zany tena tsy mety amin'ny mihitsy n'izay teny izay anaovaka itsiro nisy atoko fa 7:10 anomboantsika anazy aloha amin'izay resaka fahotana izay hoe tsy mety amin'ny mihitsy ny fahotana io ka raha ianao zany mpanota ny fivavahanao miteraka anao mpanota ohatra mpanotanao rehefa tsy hayavana iantsonao dia efa mpanota ianao raha vao miteny hoe andriamanitra Abrahama ny andriamanitra anao ka tsy hayavana antsonao dia mpanota ianao satria io ny orizinalana antsony Abrahama ka raha misy olona manova an'izany dia efa tsy andriamanitra Abrahama miaraka aminazy lozika be nge zany na ianao koa recomprendre an'izany hoe i Abrahama kosa ve tany amin'ny lamoiny 2000 tany ho any no nisy dia izy niantso hoe Yahava tao anatin'ny bokin'ny Israely ihany dia misy ve olona mamorona boky hafa teoriana ity dia mamorona anarana hafa nefa izy miteny hoe andriamanitra Abrahama ihany no antsony ahoana moa ny ampitombona an'izany kosa ny aminao na ianao ngita dia micomprendre hoe tsy maro ny ty sary ty ka noho ny amin'ilay tsy fahalalànareo no mahatonga ny Elia mampianatra ankehitriny hoe jereo amin'izay ny marina satria Elia ny raha namonjy dia tonga hamonjy ary tena hamonjy mihitsy ary manoro hevitra nareo mba ho voavonjy nareo naovaka antsika nisy atoko fa 7:10 andininy voalohany sy ny faharoa iarahantsika mijery tsy mamaky voninahitra dada Yava sy Osba endro ny tanany Yava tsy fohy fa mavonjy ary ny sofiny tsy lalidalaovana fa mary fa nielokareo ny hevitra mampisaraka anareo amin'Andriamanitra ary ny fahotanareo no mampiafina ny tavany aminareo ka dia tsy mihaino izy io zany ny mazava be ny tena Andriamanitra fa io Andriamanitra io dia tsy mihaino ny mpanota novianonoviana ary tsy mety mifandray amin'ny mpanota ary tena halany mihitsy ary mandingana mpanota mihitsy ny ary moa izy io nketsika jery teny Andriamanitra fa dia ho arantsika araka an'izay mihitsy izy hoe araka ny bokin'ny mpaminany dao jerevantsika indray jery toko sy andiny hafa ny antsika tsy aloha hijerikina anankiray tsika aloha satria mampianatra dia tsy maintsy manomeny ireo kosiny hoe koa misy tenty mba ho jerevantsika ao amin'ny Jeremia toko 9:10 dia andininy 9 sy ny 9 Jeremia 9 ka hatramin'ny 18 Jeremia 16 dia 9 ka hatramin'ny 18 16 voilà netsika hijery an'ity teny ity indray Jeremia 16 9 ka hatramin'ny 18 fa izao no lazainy Yava ty zany le hoe teny milaza mihitsy ny hoe tena tsy manaiky zavatra tsy mety io Andriamanitra Abrahama io ohatra lehilahy ray manambady anankiroa na telo na efatra na 5 na 10 na 20 na 30 efa fahotana zany amin'ny Andriamanitra Abrahama io satria ilay mpaminany faran'izay ny raha izay Israelianina satria hoe miaino ny tenin'ny mpaminany nareo dia ny mpaminany Israelianina farany dia
lay antsoina hoe Yahosoa. Mbola ampianariko antsika mihitsy moa anarany Yahosoa io koa. Fa io ny mpamina ny farany. Tsy Jesosy zany ny anaran'izy io na Jésus. Non. C'est un faux nom zany. Anarana diso zany. Anarana grika zany. Tsy mpamina ny Israelianina zany Jesosy zany. Any amin'ny grika any zany Andriamanitra ny grika zany. Fa ny mpamina ny Israelianina farany Yahosoa no anarany. Zay. Ary zay Yahosoa zay mihitsy no namoaka fanambarana mihitsy hoe aoka ny lehilahy anankiray hanambady vehivavy anankiray. Ary aoka ny vehivavy anankiray hanambady lehilahy anankiray. Fa zany ny didin'io Andriamanitra Yahova io. Zay. Raha namboarina ozy ny olombelona dia lahy sy vavy no namoronany azy. Ary lehilahy iray manambady vehivavy iray. Kaona moa zany nareo lasa manambady be dia be. Zay ny tenin'ny mpamina ny farany hoe. Ary tsika tsy maintsy mihaino ny tenin'ny mpamina ny Israelianina. Tsy mahazo mihaino miteny ankoatra ny mpamina ny Israelianina satria mpamina ny Israelianina no henoina. Ity amin'izay antsika rehefa avy eo fanaovatsika tsy amin'ity le Jérémia 16:3. Jérémia 16:9-18. Fa izao no lazainy Yahova tompony maro, Andriamanitry ny Israely. Indro atsahatro amin'ity tany ity eo masonareo sy amin'ny andronareo ny feo mifaly sy ny feo miravoravo, dia ny feon'ny mpampakatra sy ny feon'ny ampakarina. Mandeha mankany amin'ny Israelianina zany le teny satria tezitra be dada Yahova. Dia tena ho atsahatra eto amin'ity tany ity izy eo masonareo ny feo mifaly sy ny feo miravoravo, dia ny feon'ny mpampakatra sy ny ampakarina. Ary raha ambaranao amin'ity firenena ity zany, dia zany teny rehetra zany ka hoy izy aminao hoe nahoana moa Yahova no milaza zany loza mafy rehetra zany hamelezana anay? Fa inona moa no heloka anay? Ary inona moa ny fahotanay izay nanotainay tamin'ny Yahova Andriamanitray? Dia ity ny valiny lazao amin'ny hoe noho ny nafizany razanareo ahy, hoy Yahova, sy ny nanarahany Andriamanikafa, sy nanompoany azy sy ny ankofany teo anatreny, ary ny nafoizany ahy ny tsy nitandremany lalako, ary ny tenanareo koa ary nanao ratsy mihoatra noho ny razanareo. Zany hoe sady manompo sampo manao tsy mety zany. Fa ianareo aza samy mandeha araka ny ditry ny fo ratsinareo avokoa ka tsy mihaino ahy. Ena ny hitranga ao amin'ny 7:10 ary ny faketsika lehina le hitranga. Ka dia horoahako hiala amin'ity tany ity ianareo, ho any amin'ny tany izay tsy fantatrareo na ny razanareo. Any no hanomponareo Andriamanikafa andro aman'alina, sady tsy hamindra fo aminareo mihitsy aho. Zay ny zavatra navahana. Vokatr'ilay izy nanompo Andriamanikafa dia nivadika tamin'Andriamanitra dia tezitra Andriamanitra io. Noho izany raha vao Yahova no anarany dia io Yahova io tsy tia Andriamanitra fa fangaro aminy, ka ovanao ny anarany. Rehefa hitantsika zany fa Yahova no anarany dia tsy azo atao intsony ny miantso hoe Allah, satria izay ny Andriamanitra Abrahama. Tsy azo atao intsony ny miantso hoe Jehovah, tsy azo atao intsony ny miantso hoe Yahvé. Ny katolika romanina sy ny protestanta nefa nanala an'izay anarana zay, ary ny aiky izy fa diso ny anazy. Dia samy zany tonga saina izay mbola tsy mety ho tonga saina, fa mazava be ny ilay teny. Zay na tonga antsika nianatra n'ilay lesona tamin'ny voalohany hoe iza ny anaran'ny Andriamanitra Abrahama. Ka raha vao diso io anaran'Andriamanitra Abrahama io no ovainao zavatra hafa, dia efa mpanota ianao. Raha vao niantso hafa ianao zany dia efa klasy mpanota ianao. Tsy azo lavina zany fa teny marina nge zany. Rehefa tsy mianao dia andany eno tsara le fampianarana larana voalohany fa mifampitohy motsy ny voalohany sy ny faharoa. Zay no mahatonga ny Elia manoro hoe teto no natomba nareo nanovany io anaran'io. Zany hoe nisy nanararoatra ilay zava-nisy tao Israel, nararotin'ny sasany ilay zava-doza nitranga tao Israel ny amin'ny adezeran'ny dada Yahova tamin'ny Israelianina, nisy nanararoatra ary tena novainy amin'izay zany anarana zany. Ka tonga eto ny zanaky ny tompon'ilay anarana, zanak'ilay Yahova, ilay misy miteny hoe nga misy Andriamanitra miteraka izany. Ka izay ilay tenin'ilay Andriamanitra Abrahama rehefa nandefa an'ilay mpamina ny farany izy. Ka ny mahatonga ilay olona misy tsy mino an'izany mantsy, kefa diso hatrany ny voalohany nareo, niainao ilay Andriamanitra tsy izy nareo dia lasa Andriamanitra tsy izy nampianatrinareo zavatra tsy marina, dia tsy nenonareo intsony ilay teny Andriamanitra Abrahama tary amin'ny bokin'ny Israelianina.
za zany mamerina foana hoe aleontsika miverina any amin'ny bokyny israelianina foana am'izay satria any israelianina io andriamanitra io fa tsy any afa-firenena andriamanitry ny israely raha vo hoe i abrahama dia israelianina ny tena mahay an'izay dia zareo i mose satria andriamanitra mose izy dia i mose manana ny bokyny ato hoe sefer torah efa nampianariko antsika koa ao anatin'ny sefer torah ny bokyny mose zay tsy azonao lavina mihitsiny ary io sefer torah io tena ao anatin'ny teny jiosy io a ny anarana hoe sefer tena teny jiosy mihitsy izany mbola resantsika zay rehefa miditra amin'ny hoe mpaminany israelianina tsy maintsy horana dia voavoaka eto aminao koa hoe teny jiosy mihitsy ngeo anatin'ny lalàna ny jiosy nge zany teny hoe sefer torah zany anarana jiosy anarana bokyny jiosy zany eo mitsymihitsy n'izany teny zany fa tsy hoe zany mamoromorona azy eto fa tena anarana fiantsoana ny bokyny jiosy ny to hoe sefer zany ary ny mpanoratra dia sofer na zareo soferimna zany avelantsika aminy izy iny fa tsy aloha dia mijery hoe ny fahotanao dia efa manomboka miantso andriamanitra tsy izy ianao rehefa tsy hahavanina tsonao dia efa andriamanitra tsy izy iny dikan'izay azay ny fahamarina ary mampanotanao sahady zay ary porofon'izany ianao manambady be diaibe raha olona ray manambady rosy telo sefatra na mijangajanga efa fahotana daholo zany ny fanompon'andriamanitra tsy mitovy ami'ay avany ianarany dia efa fahotana zany satria voaporofo mihitsy ny tao milarana voalohany fa tena ianaran'io andriamanitra io dia iay ava ary tezitra izy raha voanovaina io anarana io tezitra mihitsiny izy ary ny saraka tamin'ny israelianina ary io fisarahana io mihitsiny a no nararotiny sasany amin'izay a reto olona tsy matahotra an'andriamanitra eto zay iny mahatonga na miteny aminareo olombelona amin'izao génération zao hoe raha nisy nao tsy mety ny tany aloha tany aza manareo manaraka ny tsy mety miaraka aminazy raha misy nanao tsy mety ny tany aloha tany dia aza rahanao oka ianao tsy hipetraka ao amin'ny plasiny hoe rehefa fantatra fa tsy mety dia mbola rahana ihany aza manao an'izany tsony fa andro ny fahalalana zao a aleontsika mihitsy ny fahalalana dia ny marina zay na tonga ny eliana ampianatra ry hoe iza le andriamanitra abrahama ka raha vao novainao zay iay ava zay a novainao hoe alana jehova na iave efa tsy mety na izy mety ho antsono any fa reo moa zany tena azo zany hoe bebe mpiantso reo zany fa be diaibe ny miantso akoatran'io dia trandefa mazava ny teny dada iava hoe tena tena anareo mihitsy ny tena tezitra aminareo mihitsy moa zany zay teny dia nake jevatsika fa ianareo samy mandeha amin'izay araka ny diky ny fo ratsy nareo vokoa ka tsy mihaino anareo ka dia oroako hiala amin'ity tanitra nareo ho any amin'ny tany zay tsy fantatra nareo na nyrazanareo ary any ho anomponareo andriamanikafa andro amanalina ary tsy hamindra fo aminareo aho tena dada iava mihitsy zany no teny hoe aminompo andriamanikafa amin'izay ny afaranareo io amin'izay forona amin'izay ny andriamanikafa be diaibe tsioko namoron'andriamanikafa amin'izay ny olona hoe anompo andriamanitra na ny israeliana raha tratrana izy koa dia jerentsika ny israeliana fa ny israeliana nge zao mihinana zany jehovah jesosy zany inondro zareo ane zany nefa dia andriamanitra ny grika be zao dia inondro ny israelianina samy manaonao foana dao zay ny olombelona rehetrarehetra eto ambony tany am'izao tsika miteny zao zay ny antony nandefasan'ny dada mariay ava naniraka ny elia hoe andana avy reny ny olona itotry satria ho avy ny loza aorinany elia dia loza matsiravina amin'ity taninareo ty ary efa mandeha zany loza zafatsy hoe ho avy miara mandeha amin'izao elia mitory aminao zao mandeha zany loza mamelinareo zany ary ho tratra amin'izay nareo dia aza mitady solution fa manatona ny elia fa aty amin'ny elia ny lakle marina zay aty amiko aty ny lakle rehefa te vojery ianao dia manatona ny elia mazavabe zany ndao ary avaka toy antsika koa indro avy ny andro iava zay tsy anaovana intsony hoe raha velona koa iava zay antona zanak'israely niakatra avy tany Egypta fa izao kosa raha velona koa iava onisy teo zay antona zanak'israely niakatra avy tany amin'ny tany avaratra sy avy tany amin'ny tany rehetra zay nandroany azy tena nivadika ny tantara zany zay antona zanak'israely niakatra avy tany amin'ny tany avaratra indray sy avy tany amin'ny tany rehetra
fa ampidiko any amin'ny tany zay nomeko ny razany izany hoe oroahana ny zanak'Israely ny dikan'izay ary hovoroaka ao amin'ny taniny izy ary lasany amin'ny avaratra any amin'ny rehetrarehetra manerana azy tontolo zao de io tokoa ny zanak'Israely fa tena voaroaka tanteraka mihitsiny a tsy misy afaka mamaly an'izany zao tontolo zao fa tena voaroaka ny zanak'Israely. Inona moa izareo le naverina tamin'ny tany tao amin'ny taona 1822 tamin'ny taona 1822 izy zanak'Israely vao naverina tamin'ny taniny araka ny tenin'Andriamanitra hoe raha verina koa hiavaka hamerina ny zanak'Israely hiala avy any farany avaratra sy hiala any amin'ny tany rehetrarehetra zany hoe fampodinan'ny Israeliana hiverina amin'ny taniny zany no favianany eto indray izany hoe tena ny roahany dada hiavany zanak'Israely ary tena hoavana efa ny fotoana miarinana anazy efa niverina zareo tamin'ny taona 1822 saingy mbola misy jiosy be deaibe any ipetan-dranomasina any fa tsy ao Israely reny lay nisan'ny tadiaviny Eliam zotsika amin'ny teny zao hoe iverena ianareo fa nanao ny tsy mety any ianareo e zany mahatonga anareo voaroaka io de mbola sy tonga saina ihany ve ianareo ry Israely ihany ry hafa fireneny mba tonga saina daholo de toisantsika any le teny fa za moa de tsy maintsy mananatra antsika foana izao fa ho ampidiko any amin'ny tany zay nomeko ny razana izy indro izao aniraka mpanovo maro iava zay amovo azy ary rehefa afaka izany de aniraka mpiaza maro zay hiaza azy any atedi-bohitra sy ny avona rehetra ary ny atsefatsefaky ny aram-bato mpamovo moa zany zany hoe zany mpamovo zany ngamany hoe mpanenjika ve dikasa tsy teiko le teny gasy mpamovo zany zay zany hoe injehako mihitsy nareo izy dada hiavary tsy amelako mihitsy reo raha tsy potika fa ny masoko dia mijery ny aleny rehetra ka tsy miafina mitavako mihitsy ny zany ary tsy takona ny masoko ny eliny alohan'izany nefa dia hovaliko avy sasaka ny elony sy ny fahotany noho ny nandotoan'ny taniko dia ny namenoan'ny lovako tamin'ireo fatiny sampony sy ny fahavetavetany ireo tezitra mihitsy ny dada iava lazay ny fahafatiny sampony mihitsy atezerana nge zany zany hoe samposampy fatiny sampinareo to nentinareo aty ohatr' zany nanompo Andriamanitra tsy izy ny zanak'Israely ratsy be ny zany za tena mampitodika ny sainareo rehetrarehetra hoe ndao tsika hitodika fitiavana anareo zao Andriamanitra kafa daholo ny atsonao rehefa tsy hiavany atsonao Andriamanitra kafa io ary mendrika no potehana koa ianao de zay no mahatonga ny hoe ho aratsika amin'izay hoe nanomboka teo satria roany dada hiavany zanak'Israely tsy nisy nahay ny antso anazy tsony zay ny afarany no ny amity Andriamanitra kafa natsony zareo tena tsisy nay ny antso anazy tsony ndray jerevantsika amin'izay ny ten'Andriamanitra hoe tsy misy mahafantatra azy tsony ny olona de ny zanak'Israely fonatra any amin'ny famonjena ho any zanak'Israely isy atoko fa enina vakitsika nay nisy atoko fa enina manao komendin'ny fa sivy vakitsika hoy izy mandehanaka nazao amin'ity firenena ty hoe mandrenesa mandrakariva ihany ianareo ka nefa aza mahalala mijereva mandrakariva ihany koa ianareo nefa aza mahafantatra ataovy adala ny fonyity firenena ity ary ataovy lali dalovana ny sofiny ary ataovy mikimpy ny masony fa andao ahita ny masony dia andreny sofiny dia alala ny fony dia hibebaka izy ka ho sitrana eto zany tenin'Andriamanitra dia efa nametraka mihitsy ataovy adala ny fony ireo olona reo rehefa avy ny menimenina zany dada hiava hoe ho aripako nareo fa tena nanompo sampinareo niantso Andriamanitra tsy izy nareo nanao ny adalana faratamponareo dia namoa zany raha tsy efa manao nao foana dolo koa nareo rehefa tsy ahiavanina tsonao dia efa manompo sampy ianao ny dikan'izay profony zany efa ny alany katolika romanina sy ny protestanta le anarana hoe Yahvé sy Jehova fa misy mbola tsy nanalany azy aty izy manana boky hafa mihitsy fa eo le fantena mipetraka hoe raha tsonao ny Andriamanitra Abrahama mahina tsy ahiavany tsonao fantena mipetraka aminareo zay ty miantso Andriamanitra koatra ny ahiava io satria ny rahantsika nijery mihitsy ny originalina le anaratao ny bokyny jiosy
niraisika mihitsy ny hoe raha ny bokyny jiosy dia tany amin'ny taona moins 2000 sy ny moins 1500 tano any ny bokyny Abrahama sy Mose, fa raha ataontsika hoe raintsika eto ny boky hafa raha ny bokyny Silamo taty amin'ny taona plus 600 izy ary ny tokony ho arahantsika. Dia hoe ny tena mila mipetraka maso tsy miangatra sy tena be fitiavantsika hoe tena hoe raha tena miompo ny Andriamanitra Abrahama maro ianao izy ny tokony ho arahana. Ny teny tany aloha tany ve zay teny Abrahama mivantana sy teny Mose mivantana ty izy mianakareo no nahita anazy voalohany iny, sa le tenin'olona taty oriana taty zay taty amin'ny taona plus 600 no tsara tsy miangatra tsika, na ny teny tao amin'ny katolika romanina sy ny protestanta fa saingy zareo efa nanalany azy. Fantahina mipetraka mihitsy izay fa zay hoe tonga Elia hamonjy sy hanavitra, mbola tsy ndriko mafy aminao mihitsy izany teny izany hoe hamonjy sy hanavitra zany Elia zany, solo tenan'ilay Andriamanitra Abrahama Yahva ny raha namonjy ny olombelona, ampafantatry ny olombelona hoe tena ny adalana nataonao e, mbola anao adalana ihany ve anao dia ho fay ohatra ny Israely ihany, fa tena ny faiziny io Yahva io tsy ny Israely ihany, ianao ve mitady famaizana ohatra nazo anazy. Fa ny tena petrako aminareo rehetra zay mandray azy manerana an'izao tontolo izao. Elia mametraka fantena aminareo olombelona eto ambony tany, dia eto amin'ity planeta terre nareo ity ianareo olombelona, mbola sahanareo ve nanimbazimbana io Andriamanitra Abrahama, fa fanazimbazimba anazy ny fanovana ny anarany. Raha Yahva ny entso ny Abrahama anazy azo vaina tsoa izy efa manimbazimba ianao roa vovanao zany, ary raha Yahva ny entso ny Mose anazy mbola manimbazimba koa anao raha ho vainao zany, satria mpaminany lehibe anankiroa ngery hoe niaraka tamin'ny Yahva. Ka ahoana moa anao ny anazimbazimba ny anarany io ho vainao zavatra hafa ny izy, dia amoronanao zavatra hafa mihitsy ny izy, tsy matahotra ve ianao? Aza miantso ny Andriamanitra Abrahama aloha rehefa ho zavatra hafa ny antsonao fa tsy mety tena tsy mety ary milaza aminao fa tena tsy mety fa ifandonana amin'izay ianao dia ianareo. Fa Andriamanitra Abrahama zany tsy azo sangina mihitsy zany, Andriamanitra zany ary tena izy zany, ka mamerina ny sainareo olombelona mihitsy ny hitodika any amin'ny tena hoe mba jerevo amin'izay ny marina. Fa ny zanak'Israely izay niaraka taminy rehefa nandika ny teny sy naniotra anazy ary niantso Andriamanitra kafa hatrany dia tena nataony fay mihitsy, dia hitantsika tsara fa tena voaroka anie zareo ary tena fay anie zareo lasa niparitaka manderan-tany anie zareo ary tena fay izy. Hitantsika tsara zao nanaovany Hitler anazy tamin'ny taona ady lehibe nisy tany aloha tany ireo, tamin'ny ady lehibe faharoa nga mitsaiko na voalohany na faharoa tamin'ny jios Hitler anazy iny tamin'ny ady lehibe faharoa, zava-doza mihitsy anie. Anjarantsika ny mieritreritra amin'izany sary rehetrarehetra zany hoe tsy mamela masana io Andriamanitra Abrahama io rehefa tena tezitra, ary tena tezitra izy zao, satria ahoana moa ny anarany kosa raha natsoina hoe Yahva tany aloha tany, ary zareo ary rehefa mira dia manao hoe Alleluia, dia zany ihany anarany Yahva ny dikan'izay. Ahoana moa lasa miovana izy tokoa hoe lasa hoe Allah, lasa hoe Jehova, lasa hoe Yahvé, ahoana moa natao an'izany kosa izy, tena tsy mety kosa ne zany. Ary profon'izany tsy misy afaka amin'ny fahotanany olona, nefa ny eo Andriamanitra io tsy tia fahotana mihitsy io. Io ny vakitsika tao amin'ilay Esaia 5:50 voalohany sy ny faharoa hoe ny tanany avady dia tsy feo fa mahavonjy ary ny sofiny tsy ladalovina fahamarita, fa ny heliko ireo ny hevitra mamisaraka taon'Andriamanitra nareo ary ny fahotanareo no mampiafina ny tavany aminareo, dia tsy miaino anareo izy. Izany hoe io Andriamanitra Abrahama io zany dia miantso anao mihitsy hoe tsy hainao anao mpanota zany izy, raha vao novainao io anarany io dia efa mpanota ianao, ary izay no nandringana any Israely any. Raha vao novainao io anarany io dia efa nanota ianao, satria ny teny ny mpaminany Israely any hoe ny voninahitro tsy meko ny hafa mihitsy, ka tsy ekeny io Andriamanitra io mihitsy zany hoe anarana ho voavaina izany. Raha vakitsika ny bokyny 10 ny jiosy, raha niresaka tamin'ny Israely any izy tamin'izay fotoana izay ka nanome ny fanekena voalohany zay nifanaovany tamin'ny zanak'Israely, dia zao ny voalaza ny lana hoe aza manana andriamanikafa fa izao rery ihany.
zay ny voalaza ao anatin'ny didy folony io andriamanitra io mena ny zanak'Israely zany hoe tsy ekeny mihitsiny zany isy andriamanitra itobole anazy any na hovainao ny momba anazy rehefa iaiavanao anarany dia iaiava hatramin'ny farany taovaka itsika amin'ny bokyny Exodosy toko fa 20:1 sy ny 4 ary ny 7 dia nilaza zao teny rehetra zao andriamanitra ka nanao hoe ty le tenin'ny Mose ty ary raha vao mino any Abrahama ianao dia mino any Mose satria Mose sy Abrahama mitovy andriamanitra ray naniraka anazy mianaka ary raha vao mino any Mose ianao dia mino any Abrahama dia mino an'ity tenin'ny iaiava ty le andriamanitra Abrahama sy andriamanitra Mose fa izao ny tenen'ny tato dia nilaza n'izao teny zao izy ao amin'ny bokin'ny Sefer Torah ny Jiosy araka ny Exodosy toko 20 hoe Shemot chapitre 20 Shemot moa zany dikany Exodosy amin'ny teny Hébreo izao ny hava-andriamanitra zay nitondra anao nivoaka avy tany amin'ny tany Egypta tamin'ny trano nandevozana eo aloha zany dia efa nametraka ny définition io andriamanitra Abrahama io fa io andriamanitra io dia nitondra ny zanak'Israely nivoaka avy any Egypta tao amin'ny trano nanandevozana anazy apetraka aminareo rehetra zay miantso ny andriamanitra anareo any nareo ve le andevo tany Egypta sa ny Israely any manontany tena daholo amin'izay rehetrarehetra na malagasy io na anglisy io na frantsay io na afrikana io na arabo io na sinoa io na japonais na amerikana hoe ianareo ve ny voalaza tamin'ity teny ity sa hafa dia voalaza ny ten'Andriamanitra fa le Andriamanitra dia tao amin'ny Israelianina mihitsy no niasa araka ny tenin'Andriamanitra Abrahama tamin'ny Mose hoe zao no hiava-Andriamanitra ao zay nitondra anao nivoaka avy tany amin'ny tany Egypta tamin'ny trano nandevozana raha ity teny ity zany dia mazava fa zay andevo no miaraka aminy ka andevo tany Egypta ka ianareo ve mba andevo tany Egypta ianareo rehetrarehetrareo ve mba nisy andevo tany Egypta fa izaho manokana aloha dia milaza fa tsisy andevo tany afa-tsy Israelina rery ihany ny andevo tao Egypta araka ny voalaza ny teniny Andriamanitra ny Abrahama ary ny soratany dadabe Mose fa i dadabe Mose zay tena mpaminany n'Andriamanitra dia niteny fa io Andriamanitra io dia nitondra ny zanak'Israely niala avy any Egypta tao amin'ny trano nandevozana raha amin'ny andininy amin'ny andininy 7:20 mantsy ny Exodosy 19 andininy 1 tamin'ny volana fahatelo taorian'ny ialany zanak'Israely tany amin'ny tany Egypta dia tamin'ny andro zany no natongavany tany amin'ny efitra Sinay ao amin'ny efitra Sinay zany zareo amin'io zareo Israelianina zany dia tao amin'io efitra Sinay no nanomezany dada iavan'le didy folo any zareo any Israelianina dia reto Israelianina reto zany lay satria le nivakiky tao amin'ny andininy fa ao amin'ny toko 9:20 teo reto Israelianina reto zany lay andevo tao Egypta dia ireo le nentina nivoaka io izy ny dada iava hoe za no hiava-Andriamanitra ao lay nitondra anao avy any amin'ny tany Egypta nivoaka avy ao amin'io trano nandevozana io mazava zany fa ny mahafantatra an'io Andriamanitra io dia ny Israelianina noho izany tsy maintsy ny bokyny Israelianina ny jerevantsika ny momba azy fantatry hoe ary amin'ny boky tsy fantatra ary ka misy teny hoe izy io mba mahafantatra an'io Andriamanitra io fa nisy ny teny tamina ny resaka tamina misy ny seho tamina aza miditra amin'izany fa ny teny mariny Abrahama kosany dia misy mazava hoe zao le Andriamanitra Abrahama lay nitondra anao nivoaka avy tany amin'ny tany Egypta nietsona zany Andriamanitra nitsona zany Andriamanitra Abrahama zany iaiavany nietsona taminy ao amin'ny bokyny Jiosy dia zay no tonga amin'ny teny hoe io anarany iaiava io dia misy an'izao teny zao ao amin'ny andininy 7 aza manana andriamanitra fa izao iava ihany zarery zany no Andriamanitra ao iaiavano anarako dia aza asian'Andriamanitra hafa intsony akoatrana mazava-be zay eto zany dia miteny amintsika mihitsy hoe aza miantso Andriamanitra hafa intsony ianao fa ny anarako efa hainao iaiavano anarako ka aza miantso hafa intsony ianao nanina nefa nareo ny antso hafa dia misy mantaiza moa le antsonareo dia samy mandinika arefa nanome santionina ny teo misy miantso hoe ala tsy izay ny anarany Andriamanitra araka ny voalaza ny soratra masina any Jiosy misy miantso hoe Jehova tsy izay ny anarany Andriamanitra io araka ny voalaza ny soratra masina any Jiosy
bokyny Abrahama sy bokyny Mose sy aferitoran'ny Jiosy. Misy miantso hoe Jehova tsy izay ny anarany io a, misy miantso hoe Yahvé tsy izay ny anarany io, fa ny anarany niantsony Abrahama azy sy niantsony Mose anazy dia mazava be hoe Yahvé. Zay mahafantatra azy tsara mihitsy zany Abrahama zany, mahafantatra azy tsara mihitsy. Andriamanitra Abrahama izy, Andriamanitra Mose izy, fa i Mose moa tena nizingizina mihitsy ny amin'ny fahalalana azy, tena fantany tsara mihitsy. Satria raha miteny hoe Andriamanitra Abrahama dia mahafantatra azy Abrahama, Andriamanitra Mose dia mahafantatra azy Mose. Iza ny anarany? Yahvé no anarany. Dia ahoana nefa nanao nanova? Fanontaniana apetraka aminao, nanina anao nanova? Iza no teny taminao vao io? Iza no teny taminao hoe hovainao io? Fanontaniana apetraka aminao rehetrarehetra mihitsy izay. Fa tsy moramora amin'ny Andriamanitra Abrahama izao zavatra nataonao zao. Satria efa antiny izy hoe aza manan'Andriamanitra hafa fa izarery ihany. Ary namafisina izany tamin'ny boky mpaminany, araka ny tenin'ny mpaminany, ary boky nisy afaka itsika miaraka indray boky nisy ahy. Dia manasanao foana miantso anao anaraka ny teny. Isia 48:11. 48:11 48:11 izao ny voalaza. No ny tenako, eny no ny tenako ihany naovako an'izany, indrisy lotoina ny anarako, fa ny voninahitro kosa tsy omeko ny hafa. Tena lotoina mihitsy ny anarany dada Yahvé, lasa novainareo. Raha Yahvé ny tokony hiantsonana azy, mandiny teny nareo nanina ny novainareo anarana io. Fa efa navy aiza? Iza nanomenareo an'io? Valy teny menanao a ny adverseran'io Andriamanitra Abrahama io nanomenareo an'io. Ilay natonga dada Yahvé tezitra foana hatramin'izay. Ary vokatry ny atezerany dada Yahvé amin'izay a, teo amin'izay nareo nanararoatra. Rehefa tezy dada Yahvé dia nisitaka tamin'ny zanak'Esy, tsy nety niaraka tamin'ny tsony a. Teo amin'izay nareo a ny olombelona tena nampalelo mihitsy ilay zavatra niseho. Nalain'zareo amin'izay dia namorona anaran'Andriamanitra amin'izay izy. Teo daholo ny nivoahan'ny anarana be dia be natsoinareo olombelona. Oka daholo ny karazan'Andriamanitra be dia be. Indrisy mampalahelo. Izany hoe nararotiny sasany ilay fisitany Yahvé malala tamin'ny zanak'Israely, Yahvé ilay Andriamanitra Abrahama, ilay Andriamanitra Mose. Rehefa niala tamin'ny zanak'Israely izy fa tezitra, dia nararotina amin'izay ilay fialana. Satria tsy nahafantatra azy intsony ny zanak'Israely, dia nararotina koa ilay tsy fahalalana, dia novaina amin'izay ilay hoe Allah, Jehova, Yahvé, sy ny maro samihafa izay tsy voatanisy. Misy mamorona be dia be any. Fa reo moa no tena malaza reo dia izay natonga ny hoe tia ny santionany ity. Fefa be dia be izany ankehitriny. Mampalahelo, mendrika ny potehany izao tontolo izao. Ary tena rary ny raha ho potehana amin'izay nareo. Rary. Izany hoe fiiza moa zany mianatra amin'ny teniteny takan'ity. Ity natao hoe zandry ny Yahosoa, ilay iraka ny Yahvé, ilay misolo tena n'ilay Andriamanitra Abrahama, Yahvé no anarany. Ilay nambaninareo sy nataonareo tsinitsininy, ity izy ity. Tsy matinareo zany anarana zany. Olombelona ihany nareo ka mipetratra. Fa ny tompony aina no miresaka aminareo. Ary ny tompony fanahy. Tsy moramora zao nataonareo zao. Naninona nataonareo an'izao ny Andriamanitra maro? Manao revitra eny aho hoe rehefa tsy teo rigana, raha tsy teo aripaka, verena amin'ny Yahvé nareo. Fa tsy misy manam-pahefana amin'ny teny tany fa tsy Yahvé rery ihany. Izy ny Andriamanitra Abrahama, Andriamanitra Mose. Manolo anao hitodika anao ary hiverina. Mba tonga izay. Isia toko fa teny moa zany 4:20 no vakiantsika. Isia 64 hoe
nanomboka tsy misy ny antsonarany dada iavantsony ny olona satria tsy afaka miantsona rantsony satria tsisy famonjeny intsony ny zanak'Israely. Tsy misy afaka miantsony anarany. Isias 64:6 tsy misy miantsony anaranao na mifohy fikitra aminao fa efa nanafina ny tavanao taminay ianao ka nandevona anay noho ny amelokay. Tsy afaka miantsontsony ny anaran'ny dada iavany olombelona dia ny Israely aminy. Tsy misy miantsony anaranao tsony na mba hifoha maraina ka hifikitra aminao. Ina ny antony? Nafeny dada iavany tavany ka tsisy afaka miantso azy, tsisy afaka miresaka aminy. Zay ny zava-misy zay. Nampalahelo ilay tantara. Tena nampalahelo mihitsy. Indrindra antsika hijery tenin'Andriamanitra hafa fa vokatry ny atezeran'ny dada iava aza dia mbola nitoy ihany ny teny hoe tsy nahafantatra azy tsony hatrany amin'ny zanak'Israely. Indrindra efa kitsika ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny bokin'ny Jeremia 4:22. Jeremia 4:22 dia miara-mijery antsika zay. Jeremia 4:22. Indrindra efa kitsika ny teny. Jeremia 4:22. Fa adala ny oloko izao tsy mba fantany, tsy fantany tsony dada iava. Zaza tsy misy saina izy, tena tsy misy saina intsony. Very zany ny fahalalana ny dada iava, sady tsy manam-pahalalana. Raha ny anao ratsy dia enda izy, fa raha ny anao soa kosa tsy fantany tsony. Mazava zany ny teny eto fa tena tsy mahafantatra ny dada iava tsony ny zanak'Israely. Teo ilay nararotina amin'izay. Ary ny zava-doza aza, raha sendra misy miantso ny anaran'ny dada iava dia nitenenina hoe aza miantso an'izany tsony fa so maty eto ny hafarany. Maty mihitsy ny hafarany. Raha ovaketsika ny bokin'ny Amosa 4:9 angambany izay efa kitsika zay. Amosa 4:7. Vakitsika kely amin'arany ao soa. Amosa izay misy an'izany Amosa zany. 4:7 dia manomboka amin'ny 7. Hoe teto no nahatonga ny olona nanararoatra nanovany eo amin'izay dia ny olona tsy matahotra ny eo Andriamanitra Abrahama mihitsy. Amosa 4:7 ka hatrany amin'ny 10. Ary raha misy folona sisa ho an-trano iray dia samy ho faty ireo. Io zany ilay ozina hoe ho ataoko maty mihitsy nareo androany. Hoenjehako mihitsy ireo sy dada iava, vonoko nareo. Ary ny havan'izay matina izay mandevona azy dia ambetany faty ka dia tondra azy hiala ao an-trano. Hoe avoaka zany dia faty zany satria maty ireo. Dia hiteny amin'izay ao anaty trano hoe mbola misy ihany va ato aminao, zany hoe mbola misy olona maty ihany ve ao. Dia hoy izy hoe tapitra. Dia ho valiana hoe manginona re fa tsy tokony ho tonoina ny anaran'ny ava. Hoe aza tonoina ny anaran'ny ava fa raha vao tonoina io dia maty eo indray tsika. Zany hoe tena tsy misy fahefana iantso ny anarana tsony fa tena lasa danger de mort no miantso anazy. Raha ho an'ny zanak'Israely nanomboka teo ny Israelianina ilay tsy nahafantatra azy tsony ary tsy nahalalana azy tsony. Ary tamin'izany fotoan'izany tokoa dada iava no nanao ny lehilahy amin'asa hoe ny oloko hafantatra ny anarako dia izay hitenenako hoe ity aho. Satria ny Israelianina efa tsy afaka fantatra intsony noho ny amiatezeran'ny dada iava dia ny poteny mihitsy ny fahalalana azy ka vita ny dada iava hatrany amin'ny naniraka Nebokadnezara hanapotika ny tempoly izay misy azy. Vita ny hatrany amin'ny fanapotena ny tempoly noho ny amiatezera. Ka rehefa tsy teo potika ohatra nanjony Israelianina petra tsara ianao. Aza misehonao mahery ianao no miseho matanjaka ianao fa tsy matanjaka zany ianao. Olona ihany ianao fa tadidio ary lehibe ilay mibaiko ny sainao. Fa ny foroniny ianao iavany namorona anao. Ilay dada malalako, dada ny Elia zany. Ilay naniraka ny Eliako. Dada izy ve Andriamanitra izy ve tsy atao dadako aminy. Ka ty fanajana azy zany. Ary marina zany. Zay ny zavatra misy zay. Ka inona ny sary mipetraka zany amin'izao tsika miteny izao. Fa raha ny sary mipetraka dia hoe rehefa tsy afaka ny antson'io Andriamanitra intsony ny zanak'Israely tena
tafasaraka tamin'ny dada Iava araka ny teny hoe indro ny tanany avatsy fifa mavonjy ary ny sofiny tsy ladalovana famahary fa ny eloko areo no hevitra mampisaraka anareo ny Andriamanitrareo ary ny fahotanareo no mampiafina ny tavany aminareo ka tsy miaino izy. Izay teny izay dia porofo mitohaka amin'ny tendantsika fa tsy mety miaino ny mpanota io Andriamanitra io. Izany hoe raha vao novainao io anaran'io efa mpanota ianao ary tsisy Andriamanitra miainanao izany io. Tsy miainanao izany io Andriamanitra Abrahama io, reraka ao fotsiny ny antsoantso tabataba anao zo fihetsiketsena maketsimaka fa tsy miainanao izany io Andriamanitra Abrahama io zany. Lany andro io fotsiny ianao. Fa raha Andriamanitra tsy izy dia miainao anao. Fa nazavaiko hoe ary io ngery natesitra ny dada Iava. Io no natesitra anazy. Ny fihetsoan'Andriamanitra tsy izy natonga ny atezerany. Dia zao nefa samy antro Andriamanitra tsy izy daholo nareo nefa manome Andriamanitra Abrahama. Aza manontona ilay Andriamanitra Abrahama na Andriamanitra Mose rehefa tsy teny hoe Iahava ianara fa tsy izy daholo ny ankoatran'izay. Tsy izy. Kategorika mihitsy ny Elia amin'ny teny fa tsy izy. Ary rehefa tsy izy dia tsy izy. Ianao mila mieritreritra sy mandinika amin'izay manaraka amin'ny marina fa tsy ianao no mbola iziriziry amin'ny zavatra tsy mety ataonao. Samy tonga sainy. Fanavotana fanahy fa tompon'ny fanahy io Iahava io. Ary izy nilaza fa ny fanahy izay manotra dia ho faty. Rehefa teo faty izany ny fanahinao mipetraha ihany amin'io anarana tsy izy io ianao. Ezekiel 7:24 hoe ny fanahy izay manota, izany ny fanahy izay mbola miantso Andriamanitra tsy izy dia ho faty. Ary rehefa natoloka anao ny antony tonga ilay anarana nipotra rehefa nanomboka tezitra io dada Iava io dia niovana izy indao aloha jevantsika koa ilay hoe ny fanahy izay manota no ho faty dia ny anankiray ilay hoe ny rano mihitsy Nebokadnezara nandoro ny tempoliny. Mampatsifika anazy teknisiana na somary adiniky kely zany izay zary. Loatsy aloha jery amin'ilay hoe Ezekiel 18:4 zany no vakitsika voalohany. Ezekiel 18:4 indro ahy ny fanahy rehetra toy ny fanahy ny ray dia toy izany koa ny fanahy ny zanany samy ahy daholo ireny. Ny fanahy izay manota no ho faty. Izany hoe raha misy fanahy manota zany dia ho faty io fanahy io. Ka fahotana ny natezitra n'Andriamanitra tamin'ny zanak'Israely ny fahotan'ireo zanak'Israely nanompo Andriamanitra tsy izy, niantso Andriamanitra hafa. Tany dia fatezerana, potika, fampitehana. Rehefa tsy teo potika ianao fa andro farany zao, velamy Andriamanitra tsy izy. Miverenina amin'ilay Andriamanitra Abrahama antsoiny anarana hoe Iahava. Miverena amin'ny Andriamanitra ny Mose ilay antsoiny anarana hoe Iahava. Fa raha ihany ny Andriamanitra izy mianakare. Tena fitiavana izany teneniko izany. Fitiavana ny te-hamonjy anao satria manino? Efa mandeha any ny loza amelanareo olombelona. Efa misy eo ambony lohanareo, efa misy eo ambanin'ny taninareo, efa misy eo akaikin'ny tongotronareo. Efa mandeha ny daholo ny loza. Teny amin'ny rivotra efa misy. Feno loza amin'ity taninareo ity amin'izao ry tenenako izao. Ny fikapoana eny aminao sisa ny andrasanao. Rehefa tsy hitodika ianao dia amely ireo. Dia mbola misy fotoana maiza mifera. Fa fitiavana izany ataon'ny Elia izany. Tena fitiavana izany. Mbola misintona anao foana hoe mba miverena fa ampy izay. Nanome porofo za. Nomeko mihitsy hoe tia daholo ny fôtin'ilay izy. Tatony navoanareo. Olo jerevantsika daholo izany rehetrarehetra izany hoe menoa ny tenin'ny mpaminany Israely ihany. Daholo hoe jerevantsika hoe tena nipotehiny dada Iava amin'izay hatrany amin'ilay tempoliny. Rovakitsika ny bokin'ny Jeremia fimy izy 52 amin'izy. Jeremia 52:11 angambany izy hoe potehiny dada Iava mihitsy ny tempoly tao Jerosalema. Hoe Jeremia 52 amin'izy indray ity zao. Teo amin'ny andininy hoe vakitsika manomboka amin'ny andininy fahafiry. 52:7 ka hatrany amin'ny Jefia France 7, 8, 9, 10, 11 angambany izay. 10.
ovakitsika andetantsika eo ny afaran'izy zay. Ary nisy voabanga ny tanàna dia nandositra alina ary ny miaramila rehetra ka niala tao an-tanàna tamin'ny lalana mankany amin'ny vavahady tany elanelan'ny mandaroa izay eo anilan'ny sany mpanjaka fa ny kaldianina no manodidina ny tanàna ka nandeha tamin'ny lalana mankeny amin'ny tany ay. Ary ny miaramila ny kaldianina nenjika ny mpanjaka ka natratra ny Zedeka teny amin'ny tany ay. Ary Jeriko dia niparika nandao azy ny miaramila ny rehetra ary voasambotra ny mpanjaka ka nentina niakatra ho an'ny Babilona ho any amin'ny mpanjaka ny Babilona tao Ribla any amin'ny tany Amata ka dia notsaraina tao izy. Ary ny mpanjaka ny Babilona namono ny zanakalany Zedeka teo mason-drainy ary ny mpanapaka anjodrina koa dia nyvonoany tao Ribla ary nompitsiry ny mason'ny Zedeka dia nafatotry ny mpanjaka tamin'ny gadra varana izy sy ny maro samihafa. Io zany hoe nyvonoany zareo esa moa hoe amin'ny 710 210 ny toizatsika. Ary tamin'ny andro fahafolo tamin'ny volana fahadimy tamin'ny taona fahasivy-ambin'ny-folo nanjakany Nebokadnesara mpanjaka ny Babilona dia tonga tany Jerosalema Nebosaradana lehibe ny mpiambina mpanompon'ny mpanjaka ny Babilona 710 ka nandoro ny tranony ava sy ny tranony mpanjaka mba amin'ny trano rehetra tany Jerosalema dia ny trano lehibe rehetra dia nodorany tamin'ny hafa avokoa zay satria dada Iava mihitsy naniraka anazy hoe ndana dory. Rehefa tehitra zany hoe dada Iava io dia tonga amin'izany sary zany ary miomana ny dikan'izay. Io ny proof fa nitapahany mihitsy ny fifandraisana tamin'ny zanak'Israely naseny doriny Nebokadnezara mpanjaka mihitsy izy. Zay le rikatra amin'ny Jeremia 5:20 noinge vijalivantsika izy teny zay. Jeremia 5:20 hoendro Nebokadnezara mpanompo manompo amin'ny 9 koa izao no lazainy Iava tompony maro noho ny tsy inonareo ny teniko ry Israelianina satria Israeliana io resany io dia indro ampanalaiko ny firenena rehetra any avaratra sy Nebokadnezara mpanjakany Babilona mpanompoko. Lazainy fa mpanompony mihitsy nefa zatra sady olona mpanompo sampy io no tena biby be mihitsy. Hoy Iava ary entiko amely an'ity tany ity izy sy ny mponeto mba amin'reto firenena manodidina rehetrareto ka aringako tokoa ireo ka ataoko figagana sy zavatra mampisitrisitra sady horava mandrakizay ary dia atsahatra eo ny feo mifaly sy ny feo miravoravo sy ny maro samihafa zany. Eo zany hoe nasainy dada Iava nobataina avy any mihitsy Nebokadnezara hoe asio io dia poteo ireo Israelianina reo dia poteny Israelianina tokoa ary ireo poteonareo Babilonianina io Israeliana io dia tonga tokoa izy moa i Nebokadnezara mpanjaka dia nanapotika ny tanana ny Israelianina dia nidorany etrany amin'ny tranony Iava mihitsy nidorany navelany dada Iava nidorana amin'izay hoe dory io fa tsy araka amin'ireo intsony zay. Zany rehefa tehitra io dada Iava io. Ianao ve tsy tonga saina amin'izany hoe ianao efa fantatra hoe nana fa Iava ary ianao efa mpanota mpanao ratsy ny ato amin'ny Elia tsy misy olona manao ratsy intsony miaraka amin'ny Elia zany fa olona parfait ary efa manarivony zany olona parfait zany zay miaraka amin'ny Elia amanarivony ary efa be dia be nefa maniry teo tonga amin'izany. Zany ny etsokoana hoe ianao hoe mbola te hiady amin'ny Andriamanitra Abrahama ihany mbola te hiantsy ady aminy nefa voapolofo aminao fa tsy izy anie io ohatsoanao io. Andriamanitra tsy izy anie io ohatsoanao io. Mbola tsy tonga saina ihany ve ianao? Anjaranao ny mieritreritra fais ton choix. Na ianao hiady amin'ny Andriamanitra Abrahama io dia tsy izy ihany no ataonao ary. Na ianao tonga saina dia hiverina dia verena miaraka amin'ny Elia. Andao hiaraka amin'ny Elia amin'izay ianao. Elia le nendrasan'ny Israely fa zany Elia zany mpanala olona amin'ny fahotana mitondra olona ho tsy mpanota intsony ary mitondra olona ho lasa parfait tahaka ny Elia parfait. Antsony ianao hitodika hoe fiainany amin'ny dada Maria Iava Andriamanitra Abrahama Andriamanitra Mose. Reo zany le teny nomeko anao reo hoe tanteraka ny teny fa rehefa tesy dada Iava
tena nyteny ny fiarahana aminy ary teo nararotina amin'izay satria efa tsy misy tsony ny tempolo dia tsy afaka miantso an'le anarana tsony lozika be zany ko tao amin'ny tempolo ny etsona an'io anarana io dia lozika ny tsy fahalalana anazy lozika ny tsy fahalalana anazy dia novainy olona amin'izay le izy satria io tantara io tany amin'ny taona moins 500 tany hoany io tantarany natongavany Nebokadnezara io tao moins 590 teo dia nanomboka ny déportation ny zanak'Israely zany hoe natao sesitany esclave dia nitoy nandeha tao amin'ny zareo medianina persianina niditra ilay koa reny niditra ny grika niditra ny romanina ary taty aorindrinan'ny romanina niditra ny arabo ary teo na tonga ny famoronana n'le anarana ihany koa satria hoe rava le anarana dia namorona koa ny arabo namorona ny anarany hoe ala izy tahaka ny katolika romanina namorona hoe Yahvé tahaka ny protestanta namorona hoe Jehova samy ara namorona ary niforona daona ran'Andriamanitra be dia be rehetra zay efa tsy haitsika intsony misy ny amin'ity tany ity samy nanao daholo ny rehetra rehetra zay na tonga nanana profeta ity ilay marina miverena amin'ny marina daholo niverena ao amin'ilay marina daholo fa efa ampy izay tsy marina nataonareo zay ary lazaiko anareo fa tena fitiavana zao fitiavana ny hamonjy olona hanavitra olona hamerina anareo any amin'ilay tena nahary tongotra hamantananareo fa ny mpanota zay voalaza fa mpanota nge dia tena ho faty ho any amin'ny elo angena ho any amin'ny l'enfer l'étang du feu ho any amin'ny afo mirehetra mandrakizay ianao fa mbola eo Andriamanitra Abrahama io no niteny azay hoe ho alefako any ny mpanota izy mihitsy no niteny azay tamin'ny alalan'ilay mpamina ny farany hoe Yahoshua no anarany jerevantsika io histoire ny mpamina ny farany io ary aza miteny ary izy moa ianao io ho fantatreo ihany ny tantarako faro fotsiny ny teniko fa mamonjy ianao zao tiako atongavan'izao soa ho anao zao izy ny tsy maniro afaka amin'ny fahotana fa jereo izay niaraka taminao rao na afaka anao tamin'ny fahotana move tsy mbola mangaratsy ihany ianao move tsy mbola miteny ratsy ihany ianao miaraka amin'izay nitomponao hatramin'izay move tsy mbola mijangajanga ihany ianao jangajanga ngenao io manambady be dia be io jangajanga ngenao c'est de l'adultère fijangajangana zany raha nanamboatra ny olombelona Andriamanitra dia lasa vavy no nanamboarana anazy ary ny tantaran'ny Abrahama dia milaza mihitsy fa hiady masaiva ny razamben'ny olombelona vady izy ireo ray ny vadin'ny Adama dia Eva ary ray ny vadin'ny Eva dia Adama ko mahina tsy miverina amin'io nareo raha tena Andriamanitra Abrahama no Andriamanitra nareo lasa vavy no namorony anazy dia lehilahy ray manambady vehivavy ray ary zay no original zay fa niditra ny fonareo no mahatonga anareo manambady be dia be io olona maditra zany mpijangajanga zany mpangalatra mpijangajanga ny mpanao ratsy mpijangajanga rehefa novaina le anarana dia efa mpanota zany ary ny mpanota ho vonon'Andriamanitra i Abrahama io Andriamanitra i Abrahama io mihitsy ny amono anao tena miteny anareo mihitsy ny efa fitiavana ho azo tsy misangy io Andriamanitra i Abrahama io izy no Andriamanitra verina amin'ny daholo zay rehetra miantso anazy iayavano anarana ary tsy manota intsony izay miantso an'io Andriamanitra io tahaka ny Elia tsy izay rehetra efa niaraka tamin'ny Elia satria izay miaraka amin'ny Elia izay na ny anarany hoe Elia iayavano ny mpaniraka azy dikany El dia Andriamanitra solo tena ny Andriamanitra mandehandeha ny atao hoe Elia raha zavy za manavitra ny rehetrarehetra io izao tontolo zao nge zao avotako zao engane mba isan'ilay klasiny teo voavonjy ianao engane ko nisy ao anatin'ilay klasiny teo afitra ianao fa ity ny famonjenanao zao teniko zao maizy ianao mitodika zao anaraka ny Elia anaraka ny dada iayava satria Elia nitondra anao any ho afitra ianao rehefa manaiky an'izao famonjena zao jereo ny rehefa miaraka amin'ny Elia fa manarivo ny eny njaranao mba miditra koa mavonjeko koa ny fanahinao fa ny fanahy-panota ny atao hoe mpanota dia ny olana novan'eo anaran'Andriamanitra io dia efa mpanota ianao fa mpanota ianao zay mpijangajanga mpanota ianao zay manambady be dia be mpanota ianao zay mpiteny ratsy mpanota ianao zay mpisoloky mpanota ianao zay mpamono olona ianao mpanota ianao zay mamosavy olona ianao manota ianao zay
manao zay animba olona ianao mpanoty ianao zay Andriamanitra mampanoty miaraka amin'io fa mba tonga saina fa ny Andriamanitra Abrahama kosa ny tsy tia fahotana ary mahakala amin'ny mpanota mihitsy izy vao vakitsika teo. Zay ny fiafarany teliko mazava tsara aminao porofoko aminao fa fitiavana zany. Ny Andriamanitra Abrahama zany tsy fisangy zany. Aza misangy an'izany ianao sy anao sahirana. Olombelona ianao ka mipetra tsara fa tsy fisangy zany Andriamanitra Abrahama zany. Izy tena be fitiavana fa tsy azo rorotina. Ny fampianarana antsika manaraka indray hoe ahoana mihitsy ny tenin'ny Mose indray mikasika ny amin'ny mpaminany. Mpaminany iza ny tokony ho arahana sy hoenona teny. Izay no jerevantsika indray amin'ny manaraka izay. Fa eto antsika dia mahita mihitsy hoe efa tsy mety intsony ilay izy. Tena efa diso be ny Andriamanitra anao. Porofon'izany ianao mpanota io. Porofon'izany ianao tsy mety tanteraka io. Fa ny olona izay miaraka amin'io Andriamanitra io, izay no tonga nazo namonjy ianao, mo tonga tanteraka ianao. Fa io Andriamanitra io mihitsy tsy tia olona maloto, tsy tia olona mpanota. Vao nivakitsika teo izy, hoaringana ianao rehefa mpanota ianao dia hoaringana ianao. Ary rehefa tsy mbola ringana ianao amin'izao dia hoatsipy ianao rehefa maty any amin'ny farimy rehetra avy, any amin'ny feu éternel, mamono ianao tsakijano. Zany ny toerana famonoana amin'ny fanahy. Izay no misy angazy zany, ka izay ny tenin'ny mpaminany farany. Tenin'ny mpaminany farany taona izany meko anao zany. Yahoshua ilay mpaminany farany. Mpaminany Israelianina, araka ny tenin'ny dada Yahva hoe mpaminany Israelianina no henonao ary ho arahanao. Izay ny amarahantsika anazy. Deutéronomia 18:15. Deutéronomia 18:15. Mpaminany Israelianina no henonao anatin'ny Sefer Torah Jios zany. Vakitsika sady amarahantsika anazy. Izay no jerevantsika indray manaraka hoe raha ny lalàna zany dia tsy maintsy atao amin'ny Israelianina eto ihany ny azo arahana ny teny. Zareo Israelianina ihany tsy maintsy henona teny fa ny ankoatra izay dia tsy mahazo. Deutéronomia 18:15 eo avarantsika ara ny teny. Voninahitra dada Yahva sy Joshua. Mpaminany avy eo aminao dia avy amin'ny rahalànao tahaka ahy. Zany hoe mitovy aminao izy Mose, ka izaho taranaka Israelianina. Israelianina ohatra anaty dikan'izay. Hitarika an'izareo ohatra izy ireo any efitra amin'ny fotoana io. Dia izao. No hatsanga ny avy Andriamanitra ho anao. Ary izy no henonareo. Zay. Io mpaminany Israelianina ihany zany no azo henona zany. Fa raha vao tsy Israelianina dia tsy azo henona. Refeso indray ny mpaminany miresaka aminareo. Iza ny mpaminany miresaka aminareo? Dia samy mandrefy ny azy tsika. Ianazy zao dia tena mpaminany Israelianina mihitsy ny no arahako hatramin'ny farany. Araka ny tenin'io Andriamanitra Abrahama io. Izay no atao hoe tenin'ny Andriamanitra Abrahama Yahva. Ary Andriamanitra Mose Yahva. Mpaminany Israelianina. Izay no jerevantsika sy ny toin'izay satria famonjena mandrapahatonga antsika any amin'ilay mpaminany farany izay atao hoe Yahoshua no anarany. Fa zany ny tena mpamonjy zany, mpanavitra zany. Iraka farany meny dada Yahva ho amin'ny fanavotana ny olona. Dia miraso antsika izay nandresina anaraka ho tahiny Yahoshua ny antsika rehetra, ho tahiny dada Yahva. Satria tao amin'izany Yahoshua zany nazona ny famonjena. Izay ilay ho hazavaintsika mihitsy izay. Ho ampahafantarina antsika tena nisy mihitsy ny lamin'asa-pamonjena. Ary ho jerevantsika hoe nakaiza ty tenin'ny dada Yahva ty, raha monjy ny olona izy aiza ny teny misy anazy. Efa mazava fa tao Israel. Satria Andriamanitra Abrahama izy dia lasa Andriamanitra Mose. Noho izany ary amin'ny taranak'i Abrahama nakany amin'ny Mose no misy anazy. Satria ireo no nafantatra ny anarana. Ary ny Andriamanitra Mose, rehefa mino Mose nareo dia tsy maintsy mino ny Andriamanitra Mose. Ka ny Andriamanitra Mose dia ao anaty Sefer Torah. Ary ny Sefer Torah dia miteny hoe Yahva zany Andriamanitra zany. Fantiny napetraka hoe inona zany no tokony atao rehefa resy lahatra. Dia arao foana ny fampianarana. Fatoranao dony ataonao fa zao ny teniko aminao mandarany Elia. Hatrany andao hiaraka amiko.
hoe za hamonjy ny fanahiko hoe za tsy hamonjy tsy hanarin'ny fanahiko fa amonjy andaozy hamonjy ny fanahny miaraka mily adoly am'izay manerana ny zao tontolo zao onjeo ny fanahnao fa ny fanahy zay manova anarana dia ho faty ozy dada iava araka ny teny ny mpaminany ezekely mpaminany israelianina zany ary ny mpanota rehetra tsy mihaino anareo zany ozy dada iava ary izy tsy azonareo terena fa tsy mihaino izy tsy misy an'izany hoe mivavaka dia mifona dia mivavaka dia mifona dia manao ny ataony dia mifona dia manao ny ataony tsisy andriamanitra ny teny an'izany fa ny mpanota dia ho anefako any amin'ny farihy minatra afo ny teneny fandringanana fatezerana mirehitra zany ny miandry ny mpanota ohatra anareo io dia nareo mpanota rehetrarehetra amin'ity planeta terra ity mpanota daholo nareo ny mbela rehetrarehetra tsy misy afaka na ny ray aza onjeo ny fanahnareo nao anaraka ny eria efa afaka itsika dada malala iava aho nambarako ny teninao ary tamin'ny fitiavana sy ny hery be avy any aminao ny nanam-porofona zay mbola ianao ihany koa ny manam-porofo satria teninao avokoa zao fa tena fitiavana ny teninao nampisinao miariary amin'izay fa tenenao ny andriamanitra Abrahama nasinao miariary hatrany amin'ny anaranao ary nasinao miariary natao hitapoko hitam-pirenena fa tsy mahay manota zay miaraka aminao zao Eliany ranao zao mihitsy ny vavolombelona sy izay rehetra efa nataonao hita maso manaraka azy dada iava malalo sambatra zay tafaraka aminao fa tena voasoratra ny amin'ny lanitra ny lanitra ny anarany tena avitra izy ary ho tonga soa ny amin'ny lanitra ny lanitra vonjeo zay mandre an'izao teny zao avoto dada iavao fa lo hivavaka zay trano tady anao vonjeo ny tsirairay avy fa tena fitiavina ianao tonga ny ano tsy maintsy ampahafantarana ny olona marina mba hiverenanao any aminao satria mandeha ny fandringanana efa mandeha ny mpandringana dada iavao vonjeo zay mbola azo vonjena avoto zay mbola azo avotana atao maimiaino zay mbola afaka mandre voninahitry no mandrakizay saotra betsaka dada mala iavao minarany aosoa amen dia mirary esotsika tra samy tenao soa ho amin'ny fitoza fampianarana manaraka ary ny hatsarany dada mala iay avangy ho aminareo tsiray avy ho amin'ny manaraka andrea vedamato